Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny zoma 13 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 14 mey 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina, Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2,4 metatra. Hahatratra 2,7 metatra indraindray any amin'ny tendrony avaratra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ranomasina, haavon'ny onja iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa rehefa manakaiky an'i Taolagnaro ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ranomasina, Haavon'ny onja 8,9 hatramin'ny 1,8 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onja be ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,4 metatra indraindray. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hibaliaka ny masoandro, miovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja 8,6 hatramin'ny 1,2 metatra. Cap Sainte Marie hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny fitsoky ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 8,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahona mitsitokotoko, izay mety arahin'orana tandrifin-drahona manodidina ny Nosy Be ny alina. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja latsaky ny 8,5 metatra ankoatry ny any amin'ny tendrony avaratra izay mety hahatratra 1 ka hatramin'ny 1,4 metatra.